Tirana enina amby fitopolo sy efajato ry havako no ataontsika ny andininy efatra ny eo akaikinao ray no mamiko zao anjary tena tafarainy fokosiny anao soarery ray koa raha eo anilanao ny azo fijaliana ho tonga maivana ny eo akaikinao rira no mameko eza anjary tena tafara ni fuku siniana suare ri raju ae wanilana ni asu fizaliana utunga maifana eu que no reino erinzana kau ni kakinao rira no erenjanaka ianao rery no mahay manampy azo noma manampy aisa soarery raiko soarery raiko Iuta tsy anapaka ny olonapaka. Ny kaikiro nao ray no manda kotokoa. Ny kaikiro no manda kotokoa. Ny ratsy dia tsia andro Yeah.
tana ku difandra am tana nao. Na ku difandra ami tana nao. Suare dira kuo ale wanilana finuna fanabina tsu. Riavana malala eto amin'ny fotoana anboan'ny vovoka iverina amin'ny vovoka indray, oka henontsika ny tenin'Andriamanitra fa voasoratra hoe ny olona tera-pehivavy dia vitsiantso ady vontom-pahoriana, tsy mikataka ny voninkazo izy ka jinjana, ary mielina tahaka ny aloka izy ka tsy mitoetra. Ary nareo feo avy tany an-danitra nanao hoe soraty sambatra ny maty izay maty eo amin'ny tompo hatramin'izao, eno ny fanahy fa hitsahatra amin'izay ny sasarana izy fa ny asany manaraka azy ary ho ny tompo. Zany fananganana maty sy fiainana, zay mino ana dia maty aza dia ho velona indray ary zany ka velona ka mino a dia tsy ho faty mandrakizay. Ary ho ny apôstôly Paoly, fa Kristy no antony ny havelomako ary ny fahafatesana anazy aoko tombony ary mandalo zao fiainana zao sy ny filany, zay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay hivavaka arantsika tompoko. Tompo Andriamanitra, eo velom-pisaorana anao mandrakarivo zahay, satria mitantana anay ianao amin'ny fotoana rehetra, eny mivavaka aminao zay miatrika an'izao fasana misokatra izao, aoreny ny finoanay ry tompo, ataovy mahay mijoro-panompinao mahatoky mandrakarivo zahay, fa ianao no Andriamanitra ary tsy misy anaraka hafa azahoanay famonjena afa tsy ny anaranao ry ihany. Ho any amin'isa moa zay ry tompo, fa ianao no manana ny teniny fiainana mandrakizay, dia mampahirezany reto fianakaviana manontolotsaka navaky reto ianao noho ny fitondranao ny fiainan'ny fianakavia, ampahirezo amin'ny asan'ny fanahymasinao zay fanahan'ny fampinonana izy mba azahoany mametraka manontolo ny fiainankeo ampelantananao. Dia mivavaka ho an'izao rehetrarehetra mahatanteraka ny adidiny izao zay ry tompo, ary mitrotro mambavaka ny reto fianakaviany reto, dia misaotra anao ary zay satria fantatray fa fabeotra ny roso telo zay ary niteriterahanao ny teninao eo ampivoany ianao, ary tsy eo ampivoany fotsiny fa mamindra fosy miantra ary mampaherinay mandrakariva. Enoho ny vavaka ry tompo Andriamanitray, asa elany ny aminao tomponay, amen. Dia hoe raha ntsika manao ry havana manonona ny fanekem-pinoana apôstôlika mialohan'ny ametrahana ny anaovana ny hira farany sy ny tsodrano. Mino an'Andriamanitra mpanao ny lanitra sy ny tany, amin'ny Jesosy Kristy zanany lahatokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraka marivo ijiny nijalo nanapaka tompo mpilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, matika nalevina, nidina tany amin'ny fiaina fita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra ary nipetraka ho fanamitamanitra raiky to avy any eviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina, fiangonana masina manerana izao tontolo izao, fiangonan'ny olona masina, famelan-keloka, fikanany tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay, amen. Valo amby valopolo sy efajato ry havana nataontsika dia aorian' izay raisintsika ny tsodrano. Ninoninona hitranga Jesosy na ny lanitra ho manga Jesosy na ho maliko hamangina Jesosy dia ho feno fifaliana Jesosy. Ninoninona hitranga Jesosy na ny lanitra ho manga Jesosy na ho maloka mangina Jesosy dia ho feno fifaliana Jesosy. Ny fotoana dia andalo Jesosy fatesy ampemalo Jesosy raha miorina ho ampoko Jesosy ny fitiavana henoko Jesosy raha tiriko ny andro lasa Jesosy tao ny tsiky tamiratra Jesosy ny fianaonay mpampahery Jesosy no namboka sy ny
Nifutona de Andaluzesu Fatsesi Ape Maluzesu Rami Urina Wapuku Zesu La Fidiaba La Pinuku Zesu Liwa Pia Tena Kuzesu Buru Fifa Linisa Kuzesu Nyasa Salaku Yesa Batesu Niareba Kuwaza Batesu Nifutona Te Andalu Zesu Fatsisi api malu Jesu Rami urina wambuku Jesu La fitiaba la inuku Jesu Toa teraka mtsika riava kun Tsujanzo yutunu na mnenaran tum tsika Arande mantun fanatenana Amena na reo amfetana na reta amfununa reo Mba hitombonareo amin'ny fanantenana no nery ny fanahymasina ho aminareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Telo amin'ny fitopolo sy efajato no ataontsika mba hanairy Jesosy tompo ao fa mahaiza amin'ny alina ity tsy misy vonjy raha tsy aminao mpamonjy ity eo momba anay. Tokony olona ry ambany aloha andray. Tsy misy vonjy raha tsy aminao. Sinisifao,
Maria. Izay aninona ny foarovanao. Izay aninona ny foarovanao. Rehefa tonga ny fotoana. Rehefa tonga ny fotoana. Hitanay ilay onimaizina. Hitanao lahy onimaizina. Aoka ny tavanao azava ao. Amin'izany re mombanay. Ao ny lanitra tsara tokoa izay finenana mandrakizay. Ao ny lanitra tsara tokoa izay finenana mandrakizay. Tany be asambarana koa. Aoka isika, ao isika iaona indray. Ifaliana iobia. Efa le ne obi fa hoe sika iaona izay. Efa le ne obi fa hoe sika iaona izay. Ao ny lova izay mamin'ny fo. Ao ny lova izay mamin'ny fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay. Voninahitra tsy mba olo. Voninahitra tsy mba olo. Ao isika iaona indray. Ao isika iaona. Falia miobia. Mifalia miobia. Mifalia. Ao isika iaona. Na idra, e fale, e ubiya, mavisi, ya iya, na idra. Aun rai luaran sua, aun rai luaran ubi. Ufatan narat say, ufatan narat sa. Se ampit to we man sua. Ampetitra hoe manoso. Ao isika iaona indray. Ao isika iaona indray. Mifale. Mifale. E obe. Ao isika iaona indray. Mifale. E obe. Ao ny zanaka be indra fo. Ao ny zanaka be indra fo. Zay nijalitra ty fahizay. Nijalitra ty fahizay. Nefa tsy mba nahita ny loko. Tsy mba nahita ny loko. Fa efa velona mandrakizay. Efa velona mandrakizay. Ni falino pia. Ni falino pia. Ni falino pia. Ni falino pia. Thank you.
Tompoko lahy sy tompoko vavy, lotokony misy satrony, lalana misy sisiny, lohana na tompony, kibo nanakavana, mainana na ianika mety maty, manatompo ka misy maka. Ny velona fa mijoro tokony nefa tenerana avy amin'ny rivotra, njabo no azo tafiana tenerana avy amin'ny landy, ary landy no azo nohanina tenerana avy amin'ny vary. Milohan'ny andraisako ny fitenenana fisaorantsika miarakavy nefa, ireo ray aman-dreny teo aloha dia nanafatra mandrakariva manao hoe ray sakafo misaoran'Andriamanitra, randika olona manaova mbailalana ary ray teny manaova ny azafady. Koa manao ny azafady amintsika ray aman-dreny izay tompony teny elany etezana ka lava volo, ianareo zokibe toaray izay faty nasonotry ny tany, safy nasonotry ny nofo, olombelona nasonotry ny fahalalana, ianareo zandry maleo malasana, sekely mijoro, sonjo mihoatrin'akondro, ianareo andriambavy lanitra izay kitapo ny finosana, ny akindrindrindrery, ny sotrorantsy tiana, tatamo endriky ny fary, voara-piravaky ny saha, lany rado, angin'ny vozona, areo ianareo izay olona mitovy saranga amin'ny tena, tsy eo lava mandeha, kinga sy havanana amin'ny fitenenana. Ny teny manoloanareo manakavy ireo tsy miala tsintsy manao ny azafady, dia tahaka an'ilay miteny maso langon'ny vary any, tafilamba eo mason'ny tompony, ka saikatra ny tenako, mangovotra ny lelako, miararehetra ny vavako, satria nahoana, votsavava tsy tokony hiteny, kely saina tsy tokony hilaza, zandry olona tsy tokony hanambara, kanefa noho ny teny izay fandamilana, noho ny teny ny fanomezana, teny nomena tokoa izany tompoko lasy tompoko vavy ka maso langa, fa raha tsy nomena kosa dia mahajoko. Elako tsiny ihany koa amin'izay tsy bely teny mety ho raraka, teny mety ho diso, fanontanana olo tokoa ny tsy lozam-pandrosarana, ady vory tsy lozany ambiaty, teny maro tsy lozan'ny ota, ary mihinambara aza misy latsaka ko anaovako ny azafady ny azatsiny amintsika mianakavy. Maro tokoa no teny ilazana ny tsiny, fa ny tsino ny tahaka ny ady lalina raha hitataova mahafanina, raha anjerahy mahafaty, tahaka ny tsipakombalaka raha mahavoa mahafaty, raha tsy mahavoa mahafanina. Ny akosa nefa riavako ny any hevitry momba ny tsiny dia ozy hoe andeha ho lalantsika ilay fanahy maha olona, fa ny fanahy tokoa no olona izay malemy fanahitra hatraparany ary ny hery tsy mahaleo ny fanahy. Raha tanterakintsika izay fanahy maha olona izay dia ilamina ny fiarahamonina, irindra ny fiainan'ny fianakaviana, androso ny firenena. Raha afaka tompoko lahy sy tompoko vavy ny tsy ny fanalan'ny vava fonkitra ny fondro fanalan'ny molotra, ny dera sy ny laza ary ny voninahitra, dia ho atolontsika ao an'Andriamanitra irery any, fa sy ny asa, ny asina sy ny araba kosa dia tahaka ny masoandro be lohataona ka no avy any taratiny miaroa, dia atolontsika ao an'ireo mpitondra fanjakana mahefa eto amin'ny tany sy ny firenena, manomboka any amin'ny filohan'ny repoblika izany ary mipaka aty amin'ny fokontany izay rafitra sikitro hifanana fampandrosoana eto Madagasikara, satria izy ireny tokoa ny manda ary ny tanàna, tandroka ary ny vozona, vovonany ety anolohany, varivary andrin'ny tafo, ka mpahitany tony tokoa an'izy ireny, andidy ahitany vaniny, hitsara ahitany meloka ary mba hikatsaka hatrany izay hiatanany ambany lanitra eto amin'ity tanàna sy vohatra ary firenena misy antsika ity. Izany aza no ela tompoko lahy sy tompoko vavy izay ela tsy azo notitsita fa ela tsy maintsy nolalovana. Koa raha telikiny hoy ilay teny soratra masina manao hoe misaora amin'ny zavatra rehetra, ary ilay tsimbaly valoma malagasy kosa manao hoe raha milokarina ho ny rano manasa, raha revi-teny vava ny manala, fa raha ny donam-pahoriana kosa ireto fianakaviana. Ka namoa izao ray aman-drenika ambanantsika mianakavy izao, dia ndreo anareo havana, namana, tapaka, mpiara-monina, mpiara-mivavaka, mpiara-miasa, sakay za tsy mahafoy. Tonga nanome voninahitra an'Andriamanitra, nampahery ireto fianakaviana ary ankehitriny tonga nandevina ny maty. Ny an'ny tenin'ny fianakaviana tompoko lahy sy tompoko vavy dia manolotra ny fisaorana, fankasitrahana, fankatelemana ho antsika mianakavy. Ho tahian'Andriamanitra ange anareo sy ny tokantranonareo ary ny ankohonanareo ho lava velona, hitady ahita raha mamboly havanina raha iompy havanina raha mboly kosa avokatra. Manaraka izany tsy hiadonoana fa dia hisaorantsika manokana eto kokoa ny fianakaviana eto Ambohikambana, ny tovolahy eto amin'ny isan-kelintany manakambahiny izay nikarakara anatontsantsika izao fandevenana izao. Tolorana anareo ireny ny saotra avy amin'ny fianakaviana, ary ankehitriny dia misy varavety kely avy amin'ny fianakaviana satria solotsavony fanisom-bovoka ary solomenaka fanepatany anareo, dia mbola tolorana fisaorana fankasitrahana anareo, ary dia mangataka solotena avy aminareo andray izany ety aloha ity, dia mbola mamerina ny fankasitrahana afakatelemana ho aminareo. Manaraka izany ihany koa dia tsy hiadinoy ny fianakaviana
misy fokotany sy ny fokotany eto manakambahiny izay misy an'izao toerana sy fasana anatanterahantsika ny fandevena izao dia mahakasitraka anao raha matofoloan'ny fokotany ary dia tononaonao ny fiadanan'i Jesosy Kristy mahefa be mandrakariva amin'ny asa izay fanakin'ny mpiaramonina aminao dia mahakasitraka makatelona indrindra tompoko manaraka izany ny azo kapaina tokoa ny manapototra ny kitaivakina misy ilany ny teny atao misy farany ihany efa hariva ny andro efa mbiatsoalana ny ray aman-dreny teo tsika kosa ny faladidokana sampanana maro ny adidy sy ny andraikitra izay mbola hotaterahana betsaka ka dia mbola tolorana fisaorana fankasitrahana fankatelemana ihany tsika mianakavy soavadi tongava somatsara any amin'ny tany jeneviana tompoko lasy tompoko vavy ary ho aminareo ny fiadanany tompo ary ho marika ny fanaovantsika veloma dia andrentsika anangana ny tanàna ankavanana ay eny ary tompoka manaraka izany a raha ohatra koa misy amintsika mbola anatanteraka ny adidy amin'nyrety fianakaviany reto a dia hijoro sy hipetraka eto ampiaviany eto ny fianakaviana ary tsika kosa hoeo ampionina azy ireo dia mankasitraka mankatelona indrindra tompoko ary fandinin'ny fianakaviana dia ifandray tanantsika satria ny fihavanana tokoa ny zava-dehibe amintsika malagasy a dia hijoro eto ny fianakaviana sika kosa eo aminy ifandray tanana ifanao veloma dia mbola mamierina ny fisaorana fankasitrahana antsika ihany ny fianakaviana mankasitraka mankatelona indrindra tompoko
Volvo l'entate, eh? Da, da, eh?